Ampifaliana ry havana malala nazontsika mihaino indray ny tenin'Andriamanitra, mihaona toy izao mifampizara ny hafatra tsara ho antsika e, dia ny sakafom-panahintsika amin'ity anio ity. Dia ny Tompo amintsika mandrakariva ny herin'ny Fanahy Masina ihany koa hitarika antsika ho amin'izany. Ho anareo izay voantso an'i Jesoa Kristy malalan'Andriamanitra sady voantso no masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy roa febroary 2026, Banjinantsika lohahevitra vaovao indray ry havana omen'ny Tompo antsika, mampahafantatra ny asan'ny Tompo ny Soratra Masina. Andeha ary hidera sy hankalaza hamehy voninahitra an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah fa tsara Izy, fa mandrakizay famindram-pony. Aoka hanao izany navotan'i Jehovah, dia izay navotany ho afaka tamin'ny tanan'ny fahavalo, sy nangony avy tany amin'ny tany maro, dia avy tany atsinanana sy andrefana ary tany avaratra sy tany amin'ny ranomasina. Amen. Ambony ny Tompo ô ambony ny otanao vonoy ka tsy atao intsony. Ka tsy atao intsony. Hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra Anao izay fa novelominao hahafahanay mihaino sy mandre ny Teninao izay mampahafantatra ny asanao. Midera Anao izay Tompo, mankalaza, mamehy voninahitra Anao, noho ny fahasoavana atobako am-pelatanana izany, ka azonay aho mandray ny Teninao, mahafantatra ny Teninao. Mamindrà fo Tompo, mamelà heloka, manoloana ny tsy fahatanterahanay. Koa hiasa mahery aminay ny Fananao Masina, mba hahazoanay mandray ny Teninao, hahafantaranay ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay, novanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity, ry havana malala, dia ho hitanao amin'ny epistily nosoratan'i Paoly amin'ny Kolosiana. Kolosiana toko faharoa, ny andininy fahavalo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Tandremo fandrao misy mahalasa anareo ho babo ny amin'ny filozofia sy ny famitahana foana, araka ny fampianarana voatolotry ny razana, araka ny abidim-pianaran'izao tontolo izao, fa tsy araka an'i Kristy. Fa ao amin'ny tenany no itoeran'ny fahafenoan'ny fomban'Andriamanitra rehetra, ary ianareo dia tanteraka ao aminy, sady Izy no lohan'ny fanapahana sy ny fahefana rehetra. Ary tao aminy koa, namorahanareo tamin'ny famorana tsy natao tanana, tamin'ny fanesorana ny tena nofo, dia tamin'ny famoran'i Kristy. Fa niara-nilevina taminy ianareo tamin'ny batisa, izay niarahanareo natsangana taminy koa, noho ny finoana ny asan'Andriamanitra izay nanangana azy tamin'ny maty. Ary ianareo izay efa matin'ny fahadisoana sy ny tsy fiforan'ny nofonareo, dia novelomina niaraka tamin'i Kristy, rehefa navelany ny fahadisoantsika rehetra. Ary novonoiny ny sora-tanan'ny didy izay miampanga antsika, dia nesoriny tsy eo aminy mihitsy izany ka nohomboany tamin'ny hazo fijaliana. Ary nesoriny tsy eo amin'ny tenany ny fanapahana sy ny fahefana, ary noho ny hazo fijaliana dia nasehony miharihary ny fitondran'ireo toy ny fanaon'izay avy nandresy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anao. Mofonaina ho antsika anio ka norenesintsika teo. Ny Kolosiana toko faharoa, manomboka ny andininy fahavalo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo, dia anankiray amin'ny antsoina hoe epistelin'ny fifatorana ity Kolosiana ity, satria tany am-ponja tany Roma i Paoly no nanoratra azy. Epafra no nampita tamin'i Paoly fa manambana ny fiangonana tao Kolosia ny fampianaran-diso. Te hampifandray ny filazantsara amin'ny filôsôfia, amin'ny fivavahana amin'ny anjely, ny amin'ny fampahorian-tena, ary izany no nahatonga an'i Paoly nanoratra azy ireo mba hitandrina. Hitandrina tsy ho voafitaky ny fampianarana sadasada. Hita ny andininy fahavalo izany ry havana. Tsy ho voafitaky ny fampianarana sadasada. Fa hoy ny teny, Tandremo fandrao misy mahalasa anareo ho babony amin'ny filosofia sy ny famitahana foana fa tsy araka an'i Kristy. Taomina ny kristiana eto ry havana, hihazona ny fampianarana araka an'i Kristy, izay efa notorina sy nampianarina azy. Tsy hiroro saina na hirona amin'ny fampianarana mamitaka. Tany mafy izay anananao, hoy Jesoa, mba tsy hisy haka satroboninahitra aho. Hafatra ho antsika voalohany izany ry havana. Izao koa, mba hitandrina izy ireo mba hitoetra ao amin'i Kristy. Mba hitoetra ao amin'i Kristy. Ary tao aminy koa namorahanareo. Verimberina eto ry havana ny hoe ao aminy. Midika izany ao amin'i Kristy irery ihany no itoeran'ny mino. Ary Kristy irery ihany koa no ivon'ny fiainana sy tompom-pahefana tokana eo amin'ny fiainana. Koa na iza na iza, na inona na inona hisarika azy hanalavitra an'i Kristy, dia lavina marindrano. Ka noho izany, mandehana ianao, ka manaova toy izany koa. Ny havana fahatelo omen'ny Tenin'Andriamanitra eto dia ny hoe ampitandremana tsy hanadino fa efa olom-baovao. Izany ry havana, efa olom-baovao ianao, aza adinoina izany. Fa niara-nilevina taminy ianareo tamin'ny batisa, izay niarahanareo natsangana taminy koa. Misongadina eto ry havana fa efa natao batisa ny mino, dia manana fiainana vaovao amin'i Kristy izy. Koa tsy handrarak'ilombian-doha ka hiverina amin'ny fiainana lasa indray, fa izao, hizotra tsara amin'ny lalam-pamonjena. Noho izany ry havana, tandremo izany, tandremo fampianarana izay efa noraisinao amin'i Kristy, ahazoanao maneho izany ho voninahitr'Andriamanitra. Raiso izany ry havana, ahazoanao mandinika ny finoanao, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny mofon'aina nomenao anay, izay mampitandrina ny kristiana tsy ho voafitaky ny fampianarana sadasada, fa mba toetra tsara ao amin'i Kristy, ary koa tsy hanadino f'efa olom-baovao satria efa vita batisa tao aminao. Tompo o, vavaka aminao izay ho an'ny firenenay. Ny amin'izay atao tokoa ho ezaka anarehana marina izany amin'ny fiainana amin'ny fahamarinana amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, sitrano ny marary, ampinono ireo mana-manjo, ampaherezo ireo mahantra sy sahirana sy ireo zokiolona, ampaherezo izahay amin'ny fihazakazahana isan'andro izay ataonay. Dia miarova anay Tompo ô, vonjeo izahay. Ny vavakay dia atao any amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, efa nampianatra anay ny hivavaka manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, Homasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny finoana ambany fisaorana no entinareo manarara fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra, izay mihoatra ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.